Gangsta Bab mpikapary ny lomano tao anatin'izay sehatry ny fikapariny izay a nanomboka tamin'ny taona 300 ny tena hoe nianatra ny kapary tao anatin'izay ihany koa tao anatin'ny fahatanorana dia tia rapy tafiditra ao anatin'ny tontolon'ny zavakanto ihany koa taty ariana vao tonga saina hoe misy an'izany slam zany a dia le zavatra tiako rehetrarehetra ireo zany a no natambatro zany hoe ny kapary tafiditra ao anatin'izay no abolana ny ainteny a dia faharoa tafiditra ao anatin'izay koa le mozika efa nylazaiko teo a dia tafiditra ao anatin'izay koa fahatelo a le resaka rap sy slam dia izay zavatra telo izay ngamba no natambatro ny zavatra tiako a dia nanome an'ny Gangsta Bab. Gangsta Bab tao anatin'izay fahatanorana izay ihany a tany amin'ny taona 1950 tany nisy an'ny Coolio nisy an'le hoe Gangstas Paradise dia le terme le hoe Gangsta zany nafinaritra be anahy dia babany fiantsoana anahy dia natambatra fotsiny hoe Gangsta Bab dia izay nanome an'le izy. Gangsta Bab nisy zavatra tsy napoziko ihany tao anatin'le zavatra nataoko ity tao anatin'ny tontolon'ny zavakanto nataoko ity zany satria hoe zaho zany anisan'ny hoe namelona indray a namerina ny zavatra adinidiny tanora indrindraindrindra anisan'izany ny sotoavana malagasy ny hoe oabolana sy ny anteny a sy ny karazana fomba fiteny fampiasa ao anatin'izany hoe sotoaviny kabary zany tatiarena zany vao tonga saina hoe zakay a lasa nampiombona nampiavana ny zavatra anakiroa tena azo lazaina hoe saraka dia tsiny zany a fa ny fahatanorana sy ny sotoavina malagasy tsy hoe koa reo zany no midoka tena hoe zany hoe akademisianina na hoe tampony sy tompony ny teny na i kabary fa tena hoe misy an'la tanora tsy mahafantatra an'izany kabary zany a noho ny fisian'la hira sy la zavakanto nkitako a dia lasa zay vao taitra sy hoe misy an'reto ka ia tokony hotrandrana sy tokony fantarina. Ny rakikira zany nefa nivoaka aloha amin'izao ntsika miteny zao dia anakiroa amontany ilay voalohany a dia aviavy ny faharoa zavatra anankiray ny itivizan'izy ireo a miisan'ny hira ao anatiny anakivalo a tsirairay zany a na le amontana na le aviavy. Ny fomba namboronana iny izy ireo dia mitovy ihany tsy misy fahasamihafana mihitsy zany hoe maka loha hevitra anankiray a misy loha hevitra anankiray tiako ampitaina dia ireny a no aingona sy ravahana oabolana sy ainteny a dia asiana n'la teny zatovo a sy fiteny mahazatra andavanandro. Aviavy ny tena nampiavaka n'ity aviavy ity zany a le albôma faharoa ny resany eto a dia izay le hoe somary mifatambatana izay a ary a somary ndroso bebe kokoa nyrona bebe kokoa tany amin'ny hoe firesadresahana ny Madagasikara indrindraindrindra somary tena hoe mamely mahitsihitsy mamatsipantsika mihitsy ary misy tsy mazaka kanefa zay le amagangsta n'la gangsta zany a dia izay le mifantambatana teny tsy miolakolana fa tena tonga dia directa dia iny nefa nohatrany hoe mipasy bebe kokoa tany amin'ny sarambabembahoaka fa iny nefa moa mety hoe na mahitsy na maranidranitra na mety hoe andratra sofina sy andratra fo la izy a vavaka teny mpamalifaly a tany mpamolom-panafosafo izay no azo ilazana le fomba fiteny mifantambantana apahendrena ihany koa nefa tsy voatery hoe fomba fitena tsy lamboto moa firesaky ny olona nefa tsy voatery hoe tsy lamboto be la zavatra resana. Dia ny mahakasika ny programan'ny Gangsta Bab zany amin'ity taona 2023 ity a misy fampisehoana ray a azo lazaina hoe zay ngamba no goavaka indrindra voalohany iarahana amin'ny prince io izy io a ao amin'ny CCSK tamena ho an'ny eto andrenivohitra aloha zany a no anaovana azy ity fa mihiny somary ateny zay fa tsy maintsy hoe tanany amin'ny faritany sy ny faritra 20 manerana amin'ny Madagasikara dia amin'ny fahadimy ny volana desambra zany hoe 5 desambra ao amin'ny CCSK ao tamena zany a zay etsika iarahana amin'ny prince io zay. Misaotra indrindra dia misaotra betsaka ny no comment ty le boky misaotra ny no comment tamin'ny fiaraha-miasa hatramin'izay ka hatramin'izao ka mandrakizay.